Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 4 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 5 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana amin'ny avy ny alin-drano na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaombatra any amin'ny tanjona angotsy anorana malefaka amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Avon'ny onja anodidina ny 1 metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na anonja be ny ranomasina. Avon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina, avon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Avon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboatra any amin'ny tanjona Vilanandro, anorana tandrifin-drahona any amin'ny tapany avaratra ny vao maraina. Andrahona mitsitokotokony any an-kafa. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa manomboka ny alina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, mety hisy orana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 4,7 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.